maraim-baovao fiombonam-bavaka anomboana ny tontolo andro miaraka amin'ny tompo isan'andro amin'ny enora sasany maraina ao amin'ny FJKM misotro fitiavana. Tonga soa anatin'izao fanompoam-pivavahan'izao ry havana ary dia tonona amintsika ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy tompontsika. Ndeha hideran'ny tompo isika ny salamy fahaenina amby efapolo amby zato manomboka amin'ny andininy fahadimy hatramin'ny fahafolo no iombona antsika. Salamy fahaenina amby efapolo amby zato andininy fahadimy hatramin'ny fahafolo. Nitsangana ry havana nome voninahitra ny tompo isika. Hoy ny mpanao salamo, sambatra izay manan'Andriamanitra Jakoba ho mpanampy azy sady manantenan'i Jehovah Andriamaniny, izay manao ny lanitra sy ny tany, ny ranomasina izay rehetra ao anatiny, izay mitandrina fahamarinana mandrakizay, izany manome rariny ho an'ny ampahoriana, izay manome hanina ho an'ny noana, Jehovah mamany mpifatotra, Jehovah mampahiratra ny jaba, Jehovah mampitraka ny tanondrika, Jehovah tia ny marina, Jehovah miaro ny vahiny ary mananatra ny kamboty sy ny mpitondra tena, fa mamadika ny lalàny ratsy fanahy kosa. Manjaka mandrakizay Jehovah hatramin'ny taranaka faramandimby, Andriamanitra horiziona. Aleluia, amen. Hivavaka isika. Misaotra anao Andriamanitra fa nomenao andro tsara indray izahay. Tsara satria ahafahanay mifanatrika aminao, ilay tompony fahatsarana sy mahefa ny zavatra rehetra. Tsara satria mbola atserovanay ny famindramponao tia hamangy anay. Koa amin'izany dia indreto izahay miara-miondrika mpanetretena, mitondra ny tsy fahatanterahanay eo anatrianao, mangataka ny famelan-keloka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ary maniry ny tenenanao aminay indray fa fiadanana no omenao anay. Raha voavela heriko izahay dia fantatray fa eto ianao anatrika ary ankasitraka izay rehetra tontosaina eto. Enganeny fanahy masina hitarika anay amin'ny famakiana ny soratra masina, amin'ny fandrenesana ny teninao izay hotoriana ary andraisana izany ho fiainana mba hitombonay amin'ny fahalalana marinanao ao amin'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Ampahirato ary ny masonay ahitanay zava-mahagaga ao amin'ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Anaraka ny vakan'ny soratra masina arak'izay hita ao amin'ny Jaona toko fahasivy andininy voalohany hatramin'ny fahafito isika ry havana. Jaona toko fahasivy andininy voalohany hatramin'ny fahafito. Amin'ny anaran'ny tompo. Ary raha nandalo Jesosy dia nahita lehilahy jamba hatry ny fonony vao teraka. Ary ny mpianany nanontany azy hoe, Rabi, iza mono nanota? Io lehilahy io va sa ny ray aman-dreniny no dia teraka jamba izy? Jesosy namaly hoe, tsy io lehilahy io no nanota na ny ray aman-dreniny, fa hanehoana ny asan'Andriamanitra eo aminy. Isika tsy maintsy manao ny asan'izay naniraka raha mbola atoandro avy ny alina ka tsy mahazo miasa ny olona. Raha amin'izao tontolo izao aho dia fahazavana izao tontolo izao. Rehefa nilazana izy dia nandrora tamin'ny tany ka nanao feta tamin'ny rora dia nahoso ny mason'ilay jamba. Ary hoy izy taminy, andeha, sasao ny masonao any amin'ny farihy sy loama izay atao hoe raha adika ny rana. Dia lasa izy ka nanasa dia niverina nahiratra. Amen. Ray masonao manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny fanahin'ny tompo anay ry havana hiaraka amintsika ary ampahitantsika ny zava-mahagaga ao amin'ny soratra masina izay novakiana teo. Jaona toko fahasivy andininy voalohany hatramin'ny fahafito. Mifantoka tsara amin'ny lohahevitry ny perikopy FJKM manao hoe mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Sekoly alahady moa anisan'ny manana anjara amin'ity alarobia ity. Nisy ankizy iray tany an-tsekoly alahady rehefa nanontany ny mpampianatra hoe inona re ny zavatra tsy vitan'Andriamanitra? Faharombaka amin'ny teny eo moa ny ankizy rehetra. Fantatsika izany rehefa mampianatra sekoly alahady. Fa hoy ny anankiray manao hoe tsy vitan'Andriamanitra mihinana dibera tsisy mofo.
dia nomeny ny olona rehetra mpiara-mianatra fa hoy ny mpampianatra hoe marina izany ny zavatra tsy vitan'Andriamanitra dia izay tsy mifanaraka amin'ny fitiavany sy ny fahamasinany. Ny kristianina izay miserasera amin'ny baiboly dia mahafantatra tsara fa Andriamanitra tsy mba mandainga, izany tsy mba vitan'Andriamanitra. Fa raha famonjena na fanasitranana, fanavaozana fiainana dia izany kosa vitan'Andriamanitra antsakany sy andavany. Indro ny perikopa manoloana antsika, ny fampahiratany Jesosy ilay jamba hatrany an-kibon-dreniny no manoloana antsika. Ny zava-nisy rehefa voalazan'ny soratra masina moa somary hafa mihoatra amin'ny tantara rehetra, ity jamba ity dia tsy hoe nanatona mba hangataka hositran'i Jesosy, fa hitan'i Jesosy teo amin'izay toerana nipetrahana izy. Ary ny mpianatra dia nanao hoe io lehilahy io ve nanota sa ny ray aman-dreny no dia teraka jamba izy, tsy hany ny olana hoy Jesosy, fa ny anton'izao dia ny anehoana ny asan'Andriamanitra. Tamin'ny tontolo jiosy tokoa mantsy rehefa misy zava-mitranga, fahavoazana manjo. Ny dikan'izay dia hoe nisy eloka nataony olona io, nisy fahotana vitany olona io, fa tsy izany hoy Jesosy. Andriamanitra te haneho ny asany. Ny anton'izao dia ny anehoana ny asan'Andriamanitra. Ny tompo dia tsy voafatotry ny lojika n'olombelona ka hoe satria nanota ianao dia voamafy ianao, satria izao ny ray aman-dreninao dia voaozina koa ianao. Tsy ry havana. Ao amin'ity soratra masina ity, ilay teny hoe ny anehoana ny asan'Andriamanitra, rehefa zoina ny dikany dia milaza hoe ny anehoana ny herin'Andriamanitra, herin-dikan'Andriamanitra. Izay no dikan'izy io. Tsy io lehilahy io no nanotana ny ray aman-dreniny, fa ny anehoana ny herin-dikan'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra. Ny hoe nahita indray sitrana lasa niverina nahiratra, dia tsy hoe nahiratra tsy kelikely ny andalana ny fahasitranana na teny am-pandehanana izy dia sitrana, fa sitrana niaraka tamin'izay, tsy nangatahana segondra na minitra, fa rehefa nandeha da ny siloama ilay jamba niaraka tamin'ny fahajambany sy ny feta tamin'ny roran'i Jesosy. Dia io ngambonareo hoe izany koa ve dia mba mahasalama, sady efa jamba ilay olona mbola hosoranao rora sy fotaka, inona izany? Lojika n'olombelona lavy ny fahefan'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra koa izany ry havana. Tsy hoe ny fotaka no nahasitrana, fa ilay fahefan'Andriamanitra. Andriamanitra tsy mba manao andrana amin'ny voalavo na amin'ny rajako raha hitady fanafody anasitranana. Tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy ilay nirahany hanao ny asany, dia sitrana no ny herin-dikan'Andriamanitra ilay jamba. Ry havana malala, misy olona mety miteny hoe za efa ohatran'izao mihitsy hatrany am-boka, izao mihitsy ny toe-tenako, izao mihitsy efa nentiko hatrany am-boka ny tsy fahasalamako, izao mihitsy ny tsy fahasalamako efa miraikitra ny hoditro sy ny vatako io. Jaona toko fahasivy ry havana dia milaza hoe eo anatrehan'ny tompo tsy misy hoe tapitra hatreo, na hoe miakatra ny soratra dia samy misento ny mpijery orona tsara. Tsia, eo anatrehan'ny tompo dia misy lalana misokatra hatrany ho amin'ny fiainana vaovao, fahitana vaovao, fanalana ny fahajambana mety mahazo antsika. Olana ara-pianakaviana, lazainy ny fiarahamonina hoe tarana-boanjy foto-boanemby ireny, sanatria lazaina amin'ny fomba ratsy hoe tsy fankataranaka. Tsia, tsy misy hoe tapitra hatreo na mitohy amin'ny taranaka amin'ny fandimby ny fahalozana tahaka izany. Ka anaovana fitenenana ny amin'ny hoe foto-boanemby, tarana-boanjy hoe tsy ry havana. Afaka mizotra amin'ny fiainana vaovao, lalana vaovao ny olona rehefa nanaiky
ny fahefan'Andriamanitra manova ny zavatra rehetra. Misy olana mitarazoka arabola dia miteny sika hoe zao ny lahatra, zay efa nahatratra ny kibondreninay. Misy ve zany? Tsy ry havana, mbola azon'Andriamanitra alahatra, azon'Andriamanitra tarihana amin'ny fomba hafa, amin'ny fomba n'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra ny fiainanao. Betsaka ny olona no zanaky ny sahirana, fa niaraka tamin'Andriamanitra dia tonga amin'ny hoe ny teninao mampahendry ahy. Ny Salamo 7:10 endrinao ny mpampianatra. Betraka ny olona mety hoe tao anaty fianakaviana tena tsy manam-pahaizana, fa nipoitra izy satria natosiky ny herin'Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra dia tonga mpampianatra, na dia tao anatin'ny fianakaviana tsy manam-pahaizana azy. Olana ara-pahasalamana, mety hoe ambarany mpitsabo fa efa manenika ny vatana ny tsy fahasalamana na ilay aretina, fa tahaka n'ilay teraka jamba mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Misy mety hoe fahazarana ratsy, efa elany namatotra an'ilay olona, mety ianao koa zany, kanefa na miteny azany olona hoe iny efa tsy avitra tsony, mbola eo ny tompo manavitra mandrakariva. Fa raha milafy ny fiainam-pinoana indray ry havana, mahefa ny zavatra rehetra ny tompo, araka ny Jaona 7:1-7, na tsy hitan'ny olona intsony aza ny lalana, araka ny Exodosy 4:12 niara-ny vakina tamin'izao perikopa izao ny alahady lasa teo, dia mbola hain'Andriamanitra ihany nanasaraka ny ranomasina. Na dia heverin'ny olona fa ny fasana aza ny farafodimalaina hoy ny mpikabary, dia mbola nosokafan'i Jesosy ny fasana nitsangana tamin'ny maty izy. Mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Hoy Jesosy, mandihana sasao ny masonao. Efa nitapenana ny maso, efa jambatra ny akibondreny. Tsy nanontany ilay jamba hoe fa maninona no andeha nefa jamba, fa nankatoa izy dia nahita. Izany koa ry havana, indraindray isika te hahita nefa maninona tsy te handeha. Indraindray isika te hahazo valim-bavaka nefa tsy te hankatoa, tsy miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny finoana marina dia finoana manetsika anao mba hankatoa ary manainga anao andray andraikitra. Io ny tenin'Andriamanitra tamin'ilay jamba, notapenana ny masony tamin'ny fotaka, fa nandeha izy nakany Siloam ary nankatoa izy, nandray andraikitra tamin'ny tenany izy rehefa nandre nankatoa ny tenin'Andriamanitra. Fa nytaniana etỳ am-pamarana dia ny hoe inona re ny endriky ny fahajambana mbola eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fiainantsika fiangonana. Inona ny endriky ny fahajambana? Ny faharoa, inona ny zavatra heverinao na heverintsika fa tsy voaova intsony eo amin'ny fiainanao? Momino ve ianao fa mahefa ny zavatra rehetra ny tompo, tahaka n'ilay jamba izay nositrany eto amin'ity perikopa ity. Jesosy ry havana tsy nanasitrana maso fotsiny, fa nanome fijery vaovao an'ilay jamba nositrany, nanome fiainana feno fahazavana an'ilay jamba nositrany, mampahita anjara masoandro vaovao ny tompo. I tompo Jesosy nampahiratra ny jamba io, mbola ilay tompo Jesosy atonitsika isan'andro toy izao. I tompo Jesosy izay afaka manova ny fiainan'ilay jamba io, mbola afaka manova ny fiainantsika isan'andro toy izao. Io ihany ilay tompo Jesosy omaly anio ary ho mandrakizay mahefa ny zavatra rehetra izy. Amen. Ivavaka isika. Indraindray tokoa ry tompo dia manontany teny izahay ny hoe fa inona ary ny nataoko no zohiny izao zavatra mafy izao a? Indraindray koa ny fiarahamonina dia maneso ny voka milaza hoe tena nanao ratsy mihitsy io, matoa tratran'izao fahavoazana mafy izao. Fa mariny ny teninao, fa tsy ny lojika n'olombelona no hitondranao, ny tantarako sy ny tantaran'ny
hafa na ny tantaran'izao tontolo izao fa ny fahefanao Andriamanitra. Mahay manova izay heverin'ny olona tsy azo ovaina intsony ianao, mahay mampahiritra ny jamba hatrany ankibondreny ianao, amin'ny mampahita azy fahazavana sy fiainana vaovao. Mba ho sitraka ao anery Tompo, ny asa aminay tsiraray avy amin'ny fiangonana amin'ny firenenay, ka hitondra fahitana vaovao, fahitana lalana vaovao androsoana araka ny sitraponao, lalan'ny fankatoavana, lalan'ny fandraisana andraikitra fa tsy firavorabezan-tanana ao anatin'ny sarotra. Ho sitraka ao ane ny hijery manokana ireo mitondra fanaintainana ao amin'ny nofony, mba azon'izy ireny fahasalamana ka hijoroana ho vavolombelonao, fa tsy fahasitranana amin'ny nofo ihany, fa ny fahasitranana ara-panahy indrindra koa no irinay ho azy ireny, dia famindram-po sy famelan-keloka. Misaotra anao izahay, hamango ireo manamanjo, ianao Tompo anie ampahery, ampitraka, ary ampahafantatra fa tsy mifarana eo amin'izay fodimandriny anankiray amin'ny fianakaviana na ny mpiara-monina izao tontolo izao, fa mitohy miaraka aminao ilay fanandresy ny fahafatesana. Mankasitraka anao izay Andriamanitra, raha hijery, hanampy, anohana, anokatra lalana ho andreo manana olana samihafa ianao, dia atao fantatry izay rehetra misedra olana na kely na lehibe, na misehitry ny asany na amin'ny fianarana na amin'ny fiainany manokana, fa Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra tokoa ianao. Jesoa, mbola ho tsinjovinao ny mpitondrisa anambaratonga eto amin'ny firenenay sy any amin'ny firenena samihafa manerana izao tontolo izao, amin'ny ezaka izay totosainy ho fampandrosoana ny firenena sahaniny, dia hamangy ianao ilay mahefa ny zavatra rehetra amin'ny fahendrena sy ny fahazavan-tsaina avy aminao. Amin'ny fiangonana dia tonononay ny hahatonga ny fiangonanao ho fanasina sy fahazavana, hanambara anao Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra eto amin'ity izao tontolo izao ity. Entinay ambavaka ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara hatrany ampitan-dranomasina, izay misokatra mitetika asa fijoroana vavolombelona eo amin'ny fiarahamonina manomboka amin'ity anio ity. Tompo misaotra ny amin'ny fanomanana rehetra efa vita, fandraisana anjarany tsirairay tao anatin'ny fiangonana. Ianao kosa hanome ny firindrana sy ny filaminana feno, mba hahatonga ny asa hipaka ao am-pon'ny tsirairay, ary hampahita azy ireny ianao Jesosy Kristy ilay tiany olona ho vonjena. Ny fikasana tsara ao aminay amin'izao tontolo andro ny alarobia izao Tompo, dia ho tovinao araka ny sitraponao. Omeo tanana izahay mba havita tsara ny asanay tsiraray avy amin'ny fifaliana fa tsy amin'ny fisentoana na ankatezerana, mba havita tsara ny fianaranay amin'ny zoto sy omban'ny fahombiazana, mba efa tsara ny raharahanay andavanandro anatin'ny fifaliana sy ny fahombiazana koa. Jesoa, faly izahay mampiombona ny vavakay amin'ilay nampianarinao manao hoe: Rainay izay ny an-danitra, ho amasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany no taky ny eny an-danitra. Meo anay anio ny anina sahaza ao anay, ary mamela ny elokay taky ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny fahatokiana ho tanteraka aminareo ny tsodrany tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny tenanareo sy ny anareo ary ny fanahinareo, ho tanteraka tsy anatsiny mandra-piavin'i Jesosy Kristy Tompontsika. Mandiana amin'ny fahazavan'ny Tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery anany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy.